Taranja basketball nanomboka tamin'ny ity farany herinandro ihany koa ny andro voalohany amin'ny fidiana ny amboaran'ny Noely. Ny sokajy manomboka eo amin'ny U14 ka hatramin'ny senior hatrany amin'ny veteran. Ny lasy vavy no miatrika ity fidiana ny amboaran'ny Noely ity. Raha ny andro voalohany dia azo lazaina fa nivoaka mpandraisy avokoa aloha ireo heverina fa ekipa lehibe. Saika ny voka mpandraisa avokoa ireo heverina fa ekipa lehibe amin'ny taranja basketball nandritra ny andro voalohany amin'ny fidiana ny amboaran'ny Noely izay karakarainy ny section Antananarivo renivohitra. Mandray anjara amin'ity amboaran'ny Noely ity ny sokajy manomboka eo amin'ny latsaky ny 70 taona ka hatramin'ny sokajy senior lasy vavy. Isan'ny mampiavaka ity fidiana ny amboaran'ny Noely ity ihany koa fiakaran'ireo sokajy veteran an-tsehatra. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fihaonana ateo amin'ny ekipan'ny Masinda Misely manao akanjo fotsy sy ny CBBT sokajy latsaky ny 50 taona ho an'ny lehilahy io. Resin'ny Samisely la tamin'ny saraky amin'ny 3820 teto ny CBBT. Nanomboka teo amin'ny mpahefapotoana voalohany ka hatramin'ny mpahefapotoana fahaefatra farany dia niady tanteraka ny lalaon'ny rotota ny fanakaikatrany ny isa teny amin'ny solaitra be. Tany amin'ny 20 segondra tsy farana ny lalao mbola teritetery ny isa teny amin'ny solaitra be 8:27 nitarika tamin'ny isa tokana ny Semisel. Tao anatin'izay segondra vita izay no nampiseho ny traikefa ny mpilalao an'ny Semisel ka natafiditra isa telo ka nalasa ny isa 13:28 teny amin'ny solaitra be ka nivoahan'izy ireo mpandresy. Isan'ny lalao ny ady ihany koa ary nampitaintaina ny mpijery hatramin'ny farany. Ilalao an'ny Kosfa manao akanjo mavo sy ny Mbetol. Resiny ambitoal la tamin'ny 5:27 nefa ny Kosfa. Toy izao ireo vokatra hafa amin'ny fiadiana ny amboaran'ny Noely ity. Eo amin'ny senior lehilahy fandrefiala nandresin'ny BCSM tamin'ny 21:27. Ny DBC nandresin'ny Lucadro tamin'ny 7:70. Ho an'ny zazalahy latsaky ny 20 taona ny BCR nandresin'ny BCSM 5:24. Ny ASA nandresin'ny fandrefiala 5:27. Eo amin'ny latsaky ny 50 taona zazalahy ny Kosfa nandresin'ny RNBB tamin'ny 15:20. ASA nandresin'ny fandrefiala tamin'ny 17:70. Latsaky ny 50 taona zazavavy ny ACA nandresin'ny BCSM tamin'ny 13:20. Latsaky ny 40 taona zazalahy ny Kosfa nandresin'ny MBTOL 7:70 ary ny BCSM nandresin'ny CBBT tamin'ny 15:50. Mbola itoy amin'ny faran'ny herinandro izao indray ny ity fiadiana ny amboaran'ny Noely ity.